Faly be zay tafaraka aminareo androany. Faly zay afaka misara indray androany dia ny mavesatra ty anatin'ny fonay dia nizaran'ny filazantsara foana satria anisan'ny nandray be zay dia tena te hizara aminareo zay raha sitrakareo dia andao hiaraka iaina an'izany fotoana izany miaraka aminay androany. Mila anao ny hira ataonay voalohany a dia ny antony izany hira izany dia satria tena tsapanay hoe nandalo vanotoana anankiray izay nandeha rery, nandeha tamin'ny herin'ny sainay, nandeha tamin'ny fahalalanay, nianatra fiainana izay dia amina fotoana anankiray a tsapanay hoe tena misy zavatra tsy ampy, misy banga ty anatin'ny fonay dia misy mpanompon'Andriamanitra, misy zavatra be dia be ataon'Andriamanitra amin'ny fiainanay a, ny fanenanay tamin'ny fitiavan'Andriamanitra. Dia androany a te ho fitaovan'izay ho anao raha sitrakao, dia ho anao raha ohatra hoe matsapy ianao hoe mandalo an'izany koa, mila eo ampitadiavana fiainana ve ianao, fiadanana ve, fitiavana ve, ninoninona, dia ao amin'i Jesosy a misy an'izany. Dia andaontsika androany anaiky fotsiny hoe tena tsy ampy tsony ny heriko, tsy afaka miady tsony a tompo a, fa milanao a, milanao a andray a, tsy tonga hiantsony marina izy, tena tsy tonga hiantsony marina izy. Andaontsika tsy andro hoe rehefa madiodio a na rehefa tsy ao anatin'ity fahotana ity tsony zay vao hiantso an'Andriamanitra izany, satria tsika ao anatin'ny fahotana mihitsy no miditra an-tsehatra izy, izy no manadio atsika, izy no manamasina atsika, fa tsy vitan'ny herin'ny tenantsika izany. Noho ny zavatra nataon'i Jesosy a no mahatonga atsika lasa misy fihavanana aminy, tsy afaka manao amin'ny herin'ny tenantsika isika andeha hiezaka hiala amin'ilay izy satria mafy ny nofontsika. Fa andao hiantso an'i Jesosy isika. Midiry ianao an-tsehatra izao Jesosy a, raiso ny toeranao a, fa manaiky izay hoe mila anao ny fiainanay, manaiky izay hoe tena rerak'izay mitady fiadanana, rerak'izay mitady fitiavana, fa tsisy ampy anay izany, fa ianao no ampo anay. Dia androany izay tena mihetry eo ambanin'izany fahefanao izany. Raiso ny fiainanay, raiso izay, diovy ary izay, amarino izay, afao izay, izay promesy rehetra nolazainao dia miandry ny fahatanterahana izany izay amin'ny fiainanay. Fa ny dinga nataonay androany dia ny manaiky fa ianao ny mpamonjy anay. Amen. Tompo milana ua anjayai tompo milana ua manaiky tsika hoe rehefa ametsika an'i Jesosy ny fiainantsika dia matoky tsika fa mihaino vavaka izy, matoky tsika ny zavatra efa nataony teo amin'ny hazo fijaliana, dia indraindray ny saitsika mila fanavaozana, dia tsy vitan'ny positivisma ilay izy fa manomboka tsika mamaky baiboly, manomboka tsika mianatra hoe inona moa nataon'i Jesosy ho anahy teo amin'ny hazo fijaliana, inona ny fanafana nataony teo amin'ny hazo fijaliana, dia
manaiky tsika an'izany dia mila ny saintsika tena mino miavao ao anatin'izany fiainana vaovao izay omen' Jesosy izany. Dia tena manasa anao mihitsy ny raha kasihan'ny fanahy masina ianao androany, dia aza manaiky tsony hoe ho faty izany fa tena velomy ao anatinao ny fanahinao. Velomy fa kasika ho anao izany, antso ho anao izany, fanantenana ho anao izany. Tsika iteny hoe Jesô milanao a, Jesô milanao a, milanao ny fiainako, Jesô milanao, milanao a. Milanao fiainako aho, milanao ny foko, milany fahasoavana, lay fanomezana ampio aho ianao. Milanao ny saiko, milany famindrampona, raisiko anio ny anjara ho ahy. Raisy fa misy anjaranao androany, raisy dia aza manaiky tsony a ny sainao, andasanao andravan'le fiainana efa azonao androany, fa amin'ny finoana ny andraisantsika an'izany. Ny finoana zavatra tsy hitany masotsika, fa mihinotsika fa efa miainan'izany satria efa zanak'Andriamanitra tsika androany. Atsoa io zao tompo sy mpamonjy ny fiainanao, dia ho hitanao ny fetraka an'izany amin'ny fiainanao. Andao hitentsika hoe Jesô mino anao a, Tompo mino anao, mino anao a,
vino izay jesosy ny zavatra nataonao teo amin'ny hazo fijaliana misaotra jesosy a fa voavony zahay misaotra fa anisany misitraka an'izany zahay misaotra fa na tsy mbola zany ary nitany masinay dia efa any amin'ny tontolo ny fanahana ianao dia efa miasa misaotra fa feny fiadanana sahady ny fonay satria tsy hampanay ny fitiavanao amen amen miarabanao a zay tonga ao anatin'ny fanjakan'andriamanitra dia faly be zay hoe misy olona indray kasihan'andriamanitra androany dia niranay manaraka ty fiderana hira anankiray tena manentana antsika rehetra mpanompon'andriamanitra hifankatia satria didin'andriamanitra zany dia rehefa mifankatiantsika dia mifampitsinjo a dia tsy hoe mivavaka ho an'ny hafa ihany ny ataontsika fa raha mbola misy azontsika atao amin'ny akta antsika tsirairay avy na tsika anankiray ary na teny anankiray izay mety hanangana ny fiaina ny ampisy fanantena anazy indray dia andao ataontsika izany satria misy antony matota afaraka tsika eto amin'nyity izao tontolo izao ty ty fiainany ity hiaraka hideran'andriamanitra tsika ao anatin'n'ity hiry ity
Mm-hmm.